Ny tolona tsy miandry marary hoy ny fitenenana fa dia tsy hoe marary akory na hoe ho faty na hoe ahoana fa tsy maintsy mitsabo tena, manara-maso ny tsy mety ohatry ny tomobile miditra miditra garage zany e. Miteny eto ny tenako amin'izao ora izao. Lazaiko anareo fa ary misaotra ny olona zany amin'ny fiarahana miasa amin'ny zavatra ataontsika rehetra fa ny tolona hoy ny fitenenana tsy miandry marary araky ny teniko teo ka mba miangavy anareo aho zany mba aparitaho be dia be maromaro mba ho fanta-bahoaka ny zavatra ho avoakako rehefa avy eo. Fa hamoaka sary ahako, tsy miteny le sary hitanareo amin'ny facebook ho avoakako rehefa avy eo, fa ny zavatra azoko lazaina anareo de zao, tena nisy ary tena misy maro ny porofo, mety hanao direct hariva, porofo amin'ny hala-bato. Ary misy sary mihitsy izay ho avoakako aho rehefa avy eo, azontsika exclusivement satria tokony ho fantatrareo fa tokony ho fantatsika fa matahotra ary mihorohoro ny olona any Madagasikara amin'ny fampitahorana ataon'ny jiolahy sy ny jiolahimboto. Tsy handeha hanendrikendrika ny mpitandro ny filaminana na ny polisy na ny zandary fa na izany na tsy izany an, dia misy amin'ireo lehiben'ny polisy sy ny zandary ireo tena tafiditra ao anatin'ny tsikombakomba tanteraka. Ary isaorana ireo polisy namana, isaorana ireo zandary namana mitaraina amin'ny fitarainany, aza matahotra nareo ry zalahy fa tsy avoakako na ny feonareo na ny anaranareo na ny fifandraisantsika fa tsy fanaoko zany sady tsy afaka manao an'izany aho. Tsy maintsy miaro ny ny tsy maintsy mika- mijery ny sécurité anareo za satria zay tafiditra ao anatina éthique koa zany hoe ny fi-sécuriser-na ny source, source d'information sy ny source de renseignement ao anatina asana journaliste professionnel zany. Fa raha ohatra anao mi-exposer ny source anao ao anatina risque na mety hisy problème sécurité an'le olona ary mety hahafaty an'le olona dans le cas d'espèce zany dia mety afaka mi-se se retourner contre anao le fianakavian'le olona. Dikan'izany aza matahotra nareo ry zalahy fa tsy mivoaka ny feo, tsy mivoaka ny anaranareo ary nareo rahateo nareo miantso ahy anie tokony ho fantatrareo fa tsy fantako nareo, dikan'izany marina fa miantso nareo amin'ny facebook fake le izy fa na izany na tsy izany aza matahotra alefaso ny zavatra mitranga. Fantatra zany fa any amin'ireny gendarmerie ireny an, indrindra indrindra izay mifandrohy akaiky amina olona ambony efa retraité dia miaraka miketrika ary tsy maintsy mametraka ny hoe raha sanatria ka lasan'ny opposition Antananarivo dia maty eto daholo tsika mianakavy. Zay zany le baiko ary zay le efa nosoratako tamle anona iny hoe efa misy olona voatondro ary tena cible an'ingahy Andry Rajoelina hoe ireto olona ireto dia tena tsy te hahita an'ireo ao amin'ny assemblée aho satria fantatr'Andriamatoa Andry Rajoelina ny zavatra tokony zavatra hitranga. Sy ny zavatra anona. Ny tsy fantany dia izao, efa misy zavatra irreversible izay tsy azony eritreretina hoe ny vahoaka efa tsy mila azy intsony fa izy fotsiny no manao forcing amin'ny zavatra izay tokony amin'ny halatra hala-bato izay ampanaoviny an'ireo jilamboto totakely ireo. Ananantsika hoa ny porofo sasany amin'ireo hoe misy an'izany hoe matory eo amin'ilay EPP ilay sefo fokontany, Andriamatoa Mbola izany io, dia sokafany le urne, sokafany tompoko le urne, alefako aminareo eo sary, dia hihanahana fotsiny nareo hoe zany ve le fanjakana malagasy, zany ve le firenena. Zao teneniko anareo a, raha nanoratra raha nanoratra aho tamin'ny fakomoaly hoe possible ve Rossy ho resy ao amin'ny quatrième arrondissement. Tsy possible zany tompoko. Tsy possible zany. Possible ve Rambo ho resy ao amin'ny quatrième arrondissement? Tsy possible zany tompoko. Ary ny zavatra tokony ho fantatry ny rehetra dia izao, Ireny olona karamaina karamaina ireny anie vitsy e. Fa ireto le sefo fokontany takan-dry sektambra, takan-dry Mbola, EPP Ampefiloha Ambohidrano izy teo sa inona? Ireo no tena niasa ary nanao farak'izay tratra. Teneniko anareo zany. Tsy aho ihany, amin'ny faritra hafa hatramin'izao, amina circonscription hafa, dia mbola misy bureau de vote mbola tsy tonga ao an-tanàna ny urne satria mbola hovain-drahalahy any am-panidinana. Hovain-drahalahy any am-panidinana ilay izy satria resy tataka be ao amin'ny tampon-tanàna sy amin'ny toerana rehetra dia hovain-drahalahy. Misy ohatran'izany ohatra any Faratsiho. Misy ohatran'izany any amin'ny faritra hafa any. Mba tsy hitongilanako hitenenako hoe any Ambatofinandrahana. Aza gaga ianareo raha sanatria misy rotaka, misy zavatra tsy eritreretina mitranga any Majunga. Tena zava-doza ary tena potehan'i Andry Rajoelina tanteraka ilay firenena tompoko. Tena potehan'i Andry Rajoelina tena hoe après moi c'est le deluge. Zavatra mitranga izao ho vita ihany fa ny zavatra hitranga aoriana kelin'izao hoe manomboka izao zany hoe efa lasa tena lasa hoe tena établissement, lasa institution, lasa mode opératoire ny fangalaram-bato ka Araho ny publication ho ataoko araky ny teniko teo hoe tsy miandry marary ny tolona ka de tsy maintsy ataoko ary avoakako le izy rehefa avy eo de arahanareo fa sary tsy miteny fa de olona manao sary mivoaka eo de ngiambola EPP sefo fokontany sefo fokontany manao bourrage d'urne manao bourrage d'urne ny ilay tratra Tery amin'ny toeram-pifidianana dia efa navoakan'ny polisy sahady pour vous dire hoe iza no manome baiko an'izany. Mba azonareo eritreretina ve raha ohatra hoe olon'ny firaisankina no tratra nangala-bato ny zavatra nitranga? Tena teneniko anareo fa direct tonga dia tany Tsiafahy. Mba azonao eritreretina ve, nareo eritreretina ve fa olon'ny collectif no nangala-bato? Tonga dia direct any Antanimora. Fa misy karazan'olona zany ao Madagascar. Mampatsiahy anah tamin'ny taonan'ny andron'ny socialisme zany zany zavatra zany. Misy karazan'olona tsy azonao samborina, tsy azonao gadraina. Izany hoe hifidy izany ny tompon'ny lalàna, tompon'ny fanjakazakana ao Antananarivo amintsika miteny izao. Antananarivo izany dia fatipatina jilamboto kely ery, tsy nahita fianarana, tsy hita hoe ahoana. no manjakazaka ao Antananarivo ary mamingavinga olon-dehibe. Zany ny zavatra mitranga amin'io firenena io. Tena potika tanteraka izay zavatra valeur eritreretina tokony hampitaina amin'ny tanora sy ny zavatra rehetra. Mba fantatrareo moa fa ny tanora zao amin'izao fotoana izao, kamo izy hianatra. Kamo izy hianatra fa aleony tonga dia mihazakazaka any amin'ny politika. Satria fantany hoe raha manao politika ohatran'ny mpifidy tony, manao fihetsika tontakely tonga dia efa miainga amina quatre quatre, cravate bogôsigôsy, costard milay, ny quatre quatre milay nefa tsy fantatra akory inona ny tena fidiram-bolan'le olona amin'io fa dia manao tontakely. Ka dia miala tsiny tompoko, jereo tsara ny sary tsy miteny averiko ihany fa bourrage d'urne, sokatra tsara daholo le urne dia mba miangavy anareo aho aparitao ho fanta-bahoaka ary eto aho dia efa misintona sahady ny fitsarana. Hisy ny fitoriana ary vahoaka aman'al- aman'hetsiny, non andao atao hoe amin'arivony, aman-jatony e, andao atao aman-jatony fotsiny, vahoaka aman-jatony ny hanatitra an'io fitoriana io, ireo fitoriana ireo any aminareo mpitsara. Raiso ny adidinareo, raiso ny andraikitrareo. Mijoroa tompoko ô! Ny taranaka no potika ary rapitso nareo, tadidio fa ny vahoaka izany tsy ho resy zany. Resinao ny vahoaka androany, verenany ianao rapitso. Resinao izy rapitso, mbola verenany ianao rafakapitso. Ary tsy maintsy misy olona mijoro foana eo. Ny ho ahy manokana tena teneniko anareo a, menace anie ny mahazo ahy e. Maro anie ny menace mahazo ahy e, na ny fianakaviako ampihorohoroana e. Latsa-dranomaso e. Hoe ajanony io ataonao io ranadahy, ajanony io ataonao io zoky. Izay no ampihorohoroan'ny olona aty. Ho anareo izay mieritreritra zany hoe moramora ity zavatra atao ity na hoe zavatra mandeha ho azy fotsiny amin'izao, tsia tompoko. Aza miantso ahy raha ohatra hoe fianakaviana hiteny amiko hoe ajanony ity fa za tsy hijanona. Hitanareo aty amin'ny hopitaly aho io mbola tohizako ny zavatra ataoko satria ma- ary averiko mihitsy fa za tsy intéressé amina poste politika, tsy hanao politika, tiako ny ahy ny fiainako, mahafinaritra ahy ny fiainako, tsy mi-intéressé anahy zany fa malagasy, Madagasikara mivoatra pour le mieux vivre ensemble no tedaviko. Mba heni-boninahitra ny firenena. Io e, jerenareo. Io ny perfusion io. Hmm. Fa tsy hoe marary akory na hoe hoe ho faty na ohatran'izany fa tsy maintsy mitsabo tena, tsy maintsy mijery momba ny tena ianao, kanefa zany tsy mahasakana hanohy ny zavatra tokony ataoko satria raha izay no dinany. Misy teny fanaoko izay dia hoe misy karazany misy karazany roa ny olona mody mandry, maty fotsiny amin'izao satria noho ny andro mitambatra na hoe matin'aretina, fa ny misy koa dia ireny olona ireny amiko no maty antoka indrindra, ireny no maty antoka indrindra satria ma- nandalo tety ambonin'ny tany ianao dia inona no vitanao? Tsisy n'inona vitanao. Tsy ananan'ny taranakao fierté akory ianao hoe dadabeanay anie nanao an'izao, dadabeanay ohatran'izao. Dia misy karazany faharoa, olona nahavita zavatra, nametraka zavatra tadidin'ny tadidin'ny mpiara-belona ary nisy zavatra napetrak'ilay olona alohan'ny fodiana mandry. Izany akory tsy midika hoe hody mandry an. Sitrapon'Andriamanitra ny amin'izany. Ity karazany faharoa ity ny ahy, za dia te hamela zavatra tsara sy sy soa sy mahafinaritra ny mpiara-belona ho an'io Madagasikara io. Tsy anjarako ny mandeha mihazakazaka hoe andeha hanao politika na andeha hanao hanao filoham-pirenena na tsia amin'izany intsony aho. Tsy mi-intéresser anah zany. Tiako ny fiainako amin'izao fotoana izao, mahafinaritra ahy ny fiainako. Mahita ny zanako aho manao sport, hoy. Tsy mba ohatran'ny sasany hoe mangalatra. Manahirana anie mijery, tena averiko foana izay zavatra hoe mijery ny zanakao ianao dia mijery hoe ah, iny sakafo mihinana caviar dia halatra, mihinana saumon dia halatra. Izaho moa simple kely any de rehefa mba mahazo nefa tsy mba mahay mionona hoe tena mba ok zay fa aleo tsika ry dada mba mipetraka milamina maka sisiny amizay, tsy afaka milamina maka sisiny reny olona reny satria ny ratsy natao de tsy maintsy rakofana, tsy maintsy mitazona pouvoir reny olona reny, de zao nareo tanoran'i Majunga ry Dadi, ry jeneraly, ry Hasina, ry afakandro, manipuler-n'ny politika fotsiny nareo, fantatra anie hoe iza no te, iza ny olona te hitazona sy hibahana an'io Majunga io e! Fantatro izany, fantatr'i Mahajanga Raivohitra izany. Tsy olona avy any Mahajanga no te hitazona ana, te hitazona an'i Mahajanga ohatran'io. Anareo zalahy mivoleza anareo, mifankahità, mifanojo, mifanoroa. Faites la paix. Na ary rehefa tena avoaka anie ianareo mitabataba ireo anie tsy tena hoe nareo no tompon'i Majunga e! Tena azafady an! Za koa aloha tsy tompony an! Fa rehefa tena mihetsika anie ny tompon'i Majunga taraiky eo nareo e! Tena milaza aminareo aho ry Atsimo. Hum. Io tsy vitana hoe manao anona fa mifanaraha nareo, mifampiresaha nareo, ambilahanareo, ajotsoanareo politikanareo any. Zay fa dia araho ny publication ho avoakako zao, bourrage d'urne, ary io tsy tao Antananarivo ihany fa eran'i Madagasikara feno ary nisy ny bourrage d'urne. Raha resy tany Ikongo, Brunel, bourrage d'urne. Raha misy resy koa tany ambadika tany, bourrage d'urne. Efa nosoratako hoe Brunel, Idealson, Rossy, Christine Razanamahasoa, izany cible an'i Andry Rajoelina izany. Ireo olona ireo no anisan'ny nanaovany mission nidinany teny an-tsehatra. Hoe tsy maintsy ataonareo izay handresena an'ireo. Tsy maintsy atao resy ireo par tous les moyens. Mbola misy hafa koa. Ka zay vao avoakako eto. Raha rivo tsika mifankahita raha ohatra mbola tsy raha ohatra tsy reraka satria rehefa avy manao an'ity zavatra ity tsy dialyse ity akory fa rehefa avy manao an'ity zavatra ity dia somary reraka zay dia mety possible tsy misy direct fa miankina amin'ny forme-ko eo satria za koa tsy hamono tena raha mamono tena aho dia ny tolona no betsaka no ho faly hanaovan-dralahy champagne mihitsy angambany na hanaovany fety mihitsy fa tsy omena azy zay fifaliana zay. Menace nareo za tsy mahavoza anareo zalahy. Za tsy mahavoza hein. Matoa za manao an'ity raha ty mahasaky aho. Zay. Monsieur Oui, Rakoto. bonjour madame. Bonjour. Oui. Alors, je vais vous augmenter la vitesse et j'ai aussi l'injection calci à faire. D'accord. Ok, je vais devoir vous laisser hein. Satria tonga ny haka tension de ampiakarina ny vitesse ny miakatra vitesse ny raha e! Tsika miakatra manonga tsika fa an! Ndao ary an! Avelako nareo fa de samby ho tahian'Andriamanitra, araho le publication ataoko ataoko eo an! Dia gros bisous daholo nareo, bon courage. Ary raiso ny adidy sy andraikitra manodidina anareo tsirairay avy fa ity zavatra ity an, eo amin'ny kihon-dalana tsika izao, eo amin'ny kihon-dalana tsika izao, aza miandry an'i anona na i anona fa izay mifanandrify anareo dia raiso ny adidy, sambotahin'Andriamanitra tompoko, soavatsara. Aza misalasala midira amin'ny MP na ataovy aloha ny abonnement amin'ity dia asio j'aime mba ampitomboy rapidapida kely aloha e j'aime raha tsy madiso tompoko ahitako ny fandeha dia ny Abonnement koa ataovy. Ok. Viavy gasy. Mahereza. Ah, za mahery madame Ravalisoa. Mahereza tsika fa zay veloma tompoko. Oh, tonga de nitombo betsaka le j'aime. Alefa j'aime, j'aime, j'aime. J'aime, j'aime les filles. Bonheur boutique. Oh, mihazakazaka be izy zany. Alefa ataovy mba mahatratra 60 e. Ya. Manakory ny abonnement ataonareo? Zay, alefa zalahy. Ya, veloma.